Makasika ny sehatra ny fandarana ny arena kibon'ny tany kosa mbola maro ny mpitrandraka ny tsy mahazo antoka amin'ilay fehezan-dalàna makasika ny code minier eto Madagasikara miteraka faty antoka goavana ho azy ireo ny fampiarana izany raha ny voalazan'ireo mpandraratra. Faty antoka iray lavaka ny andronana mainty milalon'ny tany itrandrahana arena kibon'ny tany raha ny code minier no jerena. Tsy afa-misaraka amin'ny tany eo ambony misy ireo vokatra ny any ambanin'ny tany izay faritra itrandrahan'ireo mahazo fahazon-dalana itrandraka arena kibon'ny tany. Tato ato dia betsaka ireo milaza fa tsy mety mihitsy ny fehezan-dalàna mahakasika ny code minier io izay no hamafisin'ny minisitra ihany koa. Tokony asiam-panitsiana mihitsy izay fehezan-dalàna izay ny parlemanta roa tonta no tokony andrainy andraiky ny manoloana an'izany. Fandeha code minier dia milaza mihitsy rehefa tonga zany le olona délivrena n'le permis minier hoe ny ao ambanin'ny tany sy idiran'le navita kadasitra na le nanana mety milalon'ny tany na le tompon-tany fa le olona zay mandoa an'le fangatahana permis ihany zany tompony ny harena kibon'ny tany. Donc zany misy fifandritana io satria ny solna sy ny sous-sol dia tokony hiavaka tsara. Fa ny sol zany ny ety ambonin'ny tany no anjaran'le manamainty milalon'ny tany sy le mpandova sy le tompon'le tany. Fa le arena kibon'ny tany amenan'le olona zay nanajo an'le permis avy aty amin'ny ministère. Tokony hiavaka tsara ny ambony sy ambanin'ny tany na koa ny sous-sol sy ny sol. Betsaka koa ny fanakianana mahakasika ny fitrandrahana arena kibon'ny tany izay no ny fiantraikany ratsy amin'ny tontolo iainana sy ny manodidina ankoatra ny faty antoka ho an'ireo tompon-tany ary ny manana kadasitra sy ny fahazon-dalàna itrandraka arena kibon'ny tany maharitra 40 taona izay mbola azo avaozina 20 taona. Averezantsika malagasy arena aman-tapitrisa mihitsy.